Ry havana malala, am-pifaliana hatrany no azontsika mihaona toy izao, mifampizara ny Tenin'Andriamanitra, mihaino ny vakiteny koa, indrindra indrindra ny Soratra Masina izay omen'ny Tompo antsika, ahafantarantsika ny asan'Andriamanitra, ny amin'i Jesoa Kristy io. Kanefa koa, sakafo fanao antsika amin'ity fotoana omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo izay voantso, malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alarobia efatra febroary 2026, Imbajinantsika ireo hevitra manao hoe Mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihobia an'i Jehovah ry tany rehetra, manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana, mankaneso eo anatrehany amin'ny fihobiana, aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra, Izy nanao antsika ary Azy isika dia olony sy ho fiandriny. Midira eo am-vavahady amin'ny fisaorana, ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Misaora Azy, mankalazà ny anarany. Fa tsara Jehovah, mandrakizay famindram-pony, ary miaro ny taranaka fara aman-dimby ho fahamarinany. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tomponay o, misaotra Anao izay mitahiry anay, fa noho famindram-ponao natozao anay, sy tsy nalandritra anay. Mankalaza sy midera Anao izay Tompo o maloana izany, satria mendrika Anao loatra ny voninahitra mandrakizay. Ry Tompo tsara o, mamelà ny fahadisoanay nataonay teo anatrehanao, vonoy ny helokay, afao izay. Mangataka fananao masina izay hiasa mahery ety anatinay. Andraisanay ny antra Anao amin'ny alalan'ny mofon'aina ho amin'ity anio ity indray. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny filazantsara nosoratan'i Marka. Marka toko voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ny niandohan'ny filazantsaran'i Jesoa Kristy, Zanak'Andriamanitra, araka izay voasoratra ao amin'ny Isaia mpaminany hoe, Indro, Izaho maniraka ny irako elohanao, izay hamboatra ny lalanao. Injany misy feo miantso mafy any an'efitra hoe, Amboary ny lalan'i Jehovah, ataovy mahitsy ny lalan-kalehiny. Dia niseho Jaona, izay nanao batisa tany an'efitra, ka nitory ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka. Dia nandeha nanatona azy ny tany Jodia rehetra sy ny mponina rehetra tany Jerosalema, ka nataony batisa tao amin'ny ony Jordana ireny, rehefa niaiky ny fahotany. Ary Jaona nitafy lamba volon-drameva, ary fehikibo hoditra no tamin'ny valahany, ary ny fihinany dia valala sy tantely remby. Ary nitory izy ka nanao hoe, Avy aoriako ilay mahery noho izaho, ka tsy mendrika hiondrika amany fehikapany aza aho. Izaho efa nanao batisa anareo tamin'ny rano, fa izy kosa hanao batisa anareo amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy, ilay tonga hamonjy anao. Mofon'aina vakiana tamintsika teo. Filazantsara nosoratan'i Marka toko voalohany, andivo voalohany ka hatramin'ny fahavalo, dia milaza ny amin'ny toetra sy ny fihetsika takiana amin'ny mpitory ny filazantsara. Inona izany ry havana, ny amin'izay hitantsika eto? Tsy ilana fisehosehoana izany. Fitoriana ny filazantsara dia izao, tsy ilana fisehosehoana. Ny niandohan'ny filazantsaran'i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra, hoy ny fanombohan'ny filazantsara araka an'i Marka eto ry havana. Tsy mba voalaza ao mihitsy ny mombamomba an'i Marka, fa ny zava-dehibe avotrany dia tena i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra. Tsy tetiarana. Fianatra izany ry havana. Na inona na inona natao, atao ary hatao, dia Jesoa Kristy ihany aseho sy ambara fa aza enao no arangaranga. Ny hafatra faharoa eto koa ry havana, ny amin'ny fitoriana ny filazantsara ao amin'ny tory dia izao, tsy ilana fieboeboana. Tsy ilana fieboeboana. Voalaza amin'ny andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina izany ry havana. Ary Jaona nitafy lamba volon-drameva, ary fehikibo hoditra no tamin'ny valahany, ary ny fihinany dia valala sy tantely reby. Hoy ny fitantarana. Jaona mpanao batisa ry havana, tso-piaina sady tso-po. Tsy manambonimbony tena foana no tantaraina eto. Ary Jesoa koa aza, amin'ny fitantaran'i Marka azy, dia asehony ilay atao hoe tsiambaratelon'ny mesianika. Izany hoe tsy navelany hampahafantarina ny maha Mesia azy mandra-pahatonga ny fotoana mialoha ny hahafatesany. Ny asa nankinin'ny Ray na tamin'i Jaona na tamin'i Jesoa anefa dia izao, vitan'izy ireo avokoa ary nataony laharam-pahamehana. Mby aiza re ny fanetren-tenantsika e, ny amin'ny fitoriana filazantsara? Ohatra tsara ry havana no ambaran'i Marka eto. Izao koa ry havana, ny amin'ny fitoriana ny filazantsara, mba hitoriana sy hanompoana. Izany io ry havana, izany io filazantsara io. Hoy Jaona eto hoe, Indro, avy eo aoriako ilay mahery noho izaho. Entina maneho izany ry havana, fa na dia manana anjara fanompoana aza izy, dia tsy izy no ilay Mpamonjy voahosotra, tsy misandoka ho Mesia izy, fa ny marina no ambarany. Avy ao aoriany i Jesosy izay tena Mpamonjy sy hanao batisa ny Fanahy Masina. Ianao koa ry havana, aza mitady haka ny toeran'i Jesoa, na dia nomena fanompoana lehibe aza. Aoka Jesoa ihany no ampianarina sy torina. Saino izany ry havana, raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay manoro ny toetra sy fihetsika takiana amin'ny mpitory ho filazantsara ho anay izay afaka mizara ny Teninao. Tsy ilana fisehosehoana, tsy ilana fieboeboana fa hitoriana sy hanompoana. Tompo o, vavaka aminao izay ho an'ny ankohonana kristiana tsirairay, mba hanaiky ny fitondranao Andriamanitra eo amin'ny fiainany, ka hahazoana ny famonjena sy hiaina ny didinao Andriamanitra hahasoa izany. Tompo o, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra mantsy Ianao, ka afaka manohana ny asa fitsaboana. Tompo ô, ampirezo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray. Koa tanterao, Tompo ô, izay mahasoa ny mpanomponao tsirairay noho ny asa amin'ny fananao masina. Azonao manavotra anay, manavotra ny firenenay. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy, ilay Mpanasitrana, ilay efa nampiombona anay koa ny amin'ny vavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, Ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Mamipitra ny taviny aminao anie Jehovah ka mindra fo aminao. Nanitra ny taviny aminao anie Jehovah ka menao ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.